Faly miarahaba antsika indray amin'ny fahatratrarana ny faha-25 ny volana jona 2019. Dia faly miarahaba antsika izany tratran'ny izao asaramanitra izao. Raha ny mandrafitra ny toetrantsika dia mbola alizay malefaka na antonony no mandrafitra ny toetrantsika. Dia ohatrohatran'izao izany ny vinavinan'ny toetr'andro raha ny rahampitso 26 ny jona. Vinavinaina hisy orana malefaka izany ny aty amin'ny morontsiraky Atsimo Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny. Raha ny aty afovoan-tany izany dia andrahondrahona fa hisava ny andro rehefa avy eo. Fa na izany ara dia mety hisihisy hierikerika indraindray amin'iny faritr'i Mangoro iny sy ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra iny. Andrahondrahona ny andro aty amin'ny faritra Analanjirofo sy faritra Atsinanana aty ary vinavinaina mety hisy orana tandrifin-drahona ny vao maraina ny manodidina ny faritr'i Nosy Be aty. Ny faritra sisa izany dia efa ny mirahona sy masoandro na rahona vitsy ny andro. Raha ny tolakandro indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana ato amin'ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny. Fa vinavinaina any amin'ny alina indray ny orana aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo sy Atsinanana iny. Raha ny aty afovoan-tany izany amin'ny atoandro dia tandimby ihany rahona sy masoandro fa any amin'ny hariva any andrahona ny andro ary mety hisy herika ny amin'ny faritr'i Mangoro aty Analamanga ary ny faritr'i Vakinankaratra, Amoron'i-Mania sy Haute Matsiatra iny. Ny faritra sisa moa izany dia hifandimby rahona sy masoandro na hibaliaka ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina rahampitso maraina indray dia raha ny morontsiraka izao dia 18 degré celsius hatramin'ny 21 degré celsius. Ny aty afovoan-tany dia eo amin'ny 10 sy 12 degré celsius eo ny maripana. Raha ny tolakandro indray dia tsy nahitana fiovana firy izany ny maripana fa raha ny morontsiraka atsinanana izao dia eo amin'ny 26 sy 27. Ny morontsiraka andrefana hitantsika dia eo amin'ny 30 hatramin'ny 32 degré celsius, mahatratra teo amin'ny 30 izy amin'iny faritr'i Betsiboka iny, ary ny aty afovoan-tany dia eo amin'ny 19 hatramin'ny 21 degré celsius. Toy izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto. Maina izany amin'ny ankapobeny. Any Paris, baliaka ny masoandro fa Nairobi sy Johannesburg dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny toetr'andro amin'ireto nosy manodidina antsika ireto indray dia. Mandimby ny rahona sy masoandro any Mayotte, Maurice sy Comores. Hibaliaka ny masoandro any Seychelles ary hisy orana tandrifin-drahona ny any La Réunion. Izay ary no manapitra ny fandaharantsika androany dia mametraka ny manaraka indray. Veloma tompoko.